Salamo faha-44. Fivavaky ny Israely noho ny saika resim-pahavalo nefa tsy nahafoy an'Andriamanitra. Ny sofinay no nandrenesanay Andriamanitra ô. Ny razanay nilaza taminay ny asa nataonao tamin'ny androny, dia tamin'ny andro fahiny. Ny tananao no nandroahanao ny firenen-tsamy hafa, fa izy kosa nampitoherinao. Efa nampahorianao ny firenena maro, fa izy kosa nataonao mahafehy ny tany, fa tsy ny sabany nahazoany ny tany, ary tsy ny sandriny no namonjy azy, fa ny tananao ankavanana sy ny sandrinao ary ny fahazavan'ny tavanao. satria efa sitrakao izy. Ianao dia Ianao no Mpanjakako Andriamanitra ô, mandidia famonjena ho an'i Jakoba. Ianao no anosehanay ny fahavalonay, ny anaranao no anitsahanay izay mitsangana miely anay. Fa tsy ny tsipìkako no itokiako, ary ny sabatro tsy hahavonjy ahy, fa namonjy anay tamin'ny fahavalonay Ianao, ary ny nankahala anay dia nataonay menatra. Andriamanitra no ankalazainay mandrakariva ary ny anaranao no hoderainay mandrakizay. Fa efa nanary anay ianao ka nampamenatra anay ary tsy mba mivoaka miaraka amin'ny antokon'ny miaramilanay ianao. Ataonao miamboho ny fahavalonay izahay, koa ny mankahala anay dia nanara-po namabo. Atolotrao tahaka ny ondry hohanina izahay, ary aelinao any amin'ny firenen-tsamihafa. Mivarotra ny olonao tsy vola tsy harena ianao, ka tsy mahazo tombony amin'ny vidiny. Ataonao fandatsan'olona miray monina aminay izahay, dia fanakora sy faneson'izay manodidina anay. Ataonao ambeti-teny amin'ny firenen-tsamihafa izahay, dia fihifikifihan-doha amin'ny olona maro. Tsaroako mandrakariva ny fahafaham-boninahitro, ary efa manafotra ahy ny fangaiazako, noho ny feon'ny mpanaratsy sy ny mpanamavo, noho ny fahavalo sy ny mpamaly ratsy. Izany rehetra izany no manjo anay, nefa tsy manadino anao izahay, ary tsy mivadika ny fanekenao. Tsy mihemotra ny fonay, ary tsy miala amin'ny lalanao ny dianay. Nefa ianao nanorotoro anay teo amin'ny fitoeran'ny ambodia sy nanarona anay tamin'ny aloky ny fahafatesana. Raha nanadino ny anaran'Andriamanitray izahay, na nananton-tanana tamin'andriamani-kafa, tsy handinika izany va Andriamanitra? Fa Izy mahalala ny miafina ao am-po. Fa noho ny aminao no hamonoana anay mandrakariva. Toy ny ondry hovonoina ny fijery anay. Mifohaza ry Tompo ô! Nahoana no matory Ianao? Mitsangàna, aza manary mandrakizay. Nahoana no manafina ny tavanao Ianao, ka manadino ny fahantranay sy ny fahorianay? Fa miankohoka amin'ny vovoka ny fanahinay, miraikitra amin'ny tany ny kibonay. Mitsangàna hamonjy anay, ary avoty izahay araka ny famindram-ponao.